Fitorohana kolikoly. Laharana faharoa aorianan'ny vondrom-bahoakam-paritra ny fitsarana eto Madagasikara, araka ny tatitry ny Bianco, taona 2021. Teto nampisy ny lehilahy iny teto. Teto nanamboran-dralana azy. Mbola azo itarafana izany ilay raharaha fitsaram-bahoaka tany Lalazana Ambony ny volana mey 2023. Tafiditra anatin'ny antontan-taratasin'ady ny solombavambahoakan'i Vohibato. Io solombavambahoaka anankiray io izany no nanome baiko azy ireo mba hanaovana an'ity heloka ity. Tantsaha 47 no notanana vonjimaika any am-ponja. Tsy voatohitohina ny solombavambahoaka na dia namoahana taratasy fampisamborana aza. Tsy azo samborina ny solombavambahoaka amin'ny session izay ataony. Mampiahiahy ny fampiasana vola miendrika kolikoly ao anatin'ny raharaha. Nanodina vola tao izy izy député. Tsisy zavatra marina na iray ary izao zavatra izao. Fanadihadiana notontosaina nandritra ny valo volana mba hampazava ireo teboka mampiahiahy amin'ny fisiana kolikoly sy fanararaotam-pahefana ao anatin'ny raharaham-pitsarana. Faritra Matsiatra Ambony, distrikan'i Vohibato, kaominina ambanivohitra Soaindrana, fokontany Lalazana Ambony. Teto nampisy ny lehilahy iny teto. Teto nanamboran-dralana azy. Teto amin'ity toerana ity no nitrangan'ilay fitsaram-bahoaka namoizana ain'olona telo mpanao vato ny alin'ny 27 mey 2023. Notondroina fa mpangalatr'olona izy ireo. Iray amin'ireo vavolombelona nanatri-maso i Randriamalala Wilson, sefo fokontany ao Lalazana Ambony. Avy eto aho an, efa fokonolona betsaka be mihitsy izany teto e, amin'ity sisiny ity, ato, ary amin'ny alohan'ny tômôbila ary an, dia tato afaran'ny tômôbila. Nieren-doza ny sefo fokontany. Efa nokasain'ny fokonolona hovonoina ihany koa izy raha nisakana ny fitsaram-bahoaka. Aoka hoa, aoka hoa, zao ny lamina ataontsika zany hoy aho, andao hoa ferintsika Antatadrasy amle tanàna rio zany, andao ferintsika Antatadrasy hoa aty de zao hoa harohy ianareo, aia ny carte mobile hoa zany, harohy ianareo fa ny chauffeur hoa hoa tsy harohy, fa ny efa-dahy harohy a, de nety moa izy zany, ah marina zay, ty, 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 ty. De hoy amizay le fokonolo, ha! Kay raha votsa zany ty raha votsana zany ty fa lasa vonoana. Io rô seho aloha, io rô seho aloha. Iaho zany zay. Io no seho aloha, io vonoa aloha raha prez io. Mifanila amin'ny Lalazana Ambony ny fokontany Antatadratsy, kaominina Andoharanomaitso ao amin'ny distrikan'Isandra. Anisan'ireo fokontany nitrangan'ny fisamborana faobe sy sarika am-pandriana taorianan'ilay zava-nitranga. Ah misy koko ny aty atsinanana aty, hay saba te asika saba tafiditra agnatin'ny zaoko iny ry lefana. De saba nisy nilefa ny olo teto satria fetin'ny lakilasy ty ve teto ko. Zany lefa vita ny fety de misotro. Ny mamo moa ve hay hamonjy ko. De matory an-dragnon'ny olo ankamaroan'ny olo zay zay olo mipika moa zany ny firesaresantsika azy. Mipika ny toaka agn'andragno agny ry voasambotra. Ny 28 mey 2023, nanao tatitra momba ny zava-nitranga ny sefo fokontany lefitra ao Lalazana Ambony, araka ity taratasy nampandalovina tany amin'ny lefitry ny ben'ny tanànan'i Soaindrana ity. Fokontany telo no voatondro ao anatin'ny tatitra fa nandray anjara tamin'ny fitsaram-bahoaka, dia ny fokontany Lalazana Ambony ao amin'ny kaominina Soaindrana, fokontany Ranomaitso sy Zomanakova samy ao amin'ny kaominina Andoharanomaitso. Araka ny tatitra, tsy anisan'ireo fokontany nandray anjara tamin'ny fitsaram-bahoaka ny tao Antatadratsy izay nisamborana tantsaha miisa 30. Septambra 2023, efa-bolana taty aorianan'ny zava-nitranga. Mangina ny tanàna. Tsy misy afa-tsy zaza amim-behivavy, be antitra ary raim-pianakaviana isaina amin'ny ratsan-tanana. Izy no Randevo Marcel, 87 taona, ray aman-dreny eto Antatadratsy. Saika zanany sy zafiny avokoa ireo olona 30 naraofin'ny mpitandro filaminana teto an-tanàna. Ah! Eto iny zao asa misy olona hafa fa zafiko aby sy zanako mihitsy ro eto. Am'zay 30 zay zany tena zafikely. Eh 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 eh. Zafiko aby zao sy zanako. Azoko anangana-tanana mihitsy zany. De eto aho mitebiteby eto, ino moa le raha hohaniny jereo moa. Miandry fitsarana any am-ponja ny ankamaroan'ny vatan-dehilahy. Miady irery amin'ny fameloman-tena ny vady aman-janak'izy ireo. Voatery nohadiana alohan'ny fotoana ny mangahazo fa tsy misy no hanina. Nohadiana aloha ihany koa ny vomanga tamin'ity taona ity, ho an-dry Ravita Hélène. sady sakafon'ny ankohonana no hanaterana ho an'ny vadiny izay any am-ponja. Moa ta hitana maso olona io zao mba raha hiaretanay mianakavy samy mihinam-bary agnay na atoandro na hariva fa tay bisou ihany ro hoaninay fa satria samy misy ny varotra satria ny olona namako mitadia raha hoanina migadra agnapoza. Faly sahirana kosa ny renin'i Pela. Afaka BEPC soamatsara i Pela nefa mbola voahazona any am-ponja. Naterin'ny chef io izy nanao fagnadignana dia tsy vita ny fagnadignana dia nampodiny agny satria gnay nanao fangatahana satria ny ka eny ny ferina agny dia nianarany lesona. Naterina tany am-ponja izany ny Ee. rehefa nianatra. Ee, dia nianatra lesona izy dia mba izao tarognona fitahian'Andriamanitra anazy moa izany dia sindraha nanao BEPC amizay izy dia afaka. Tokony hanohy fianarana hanao seconde zany zao. Ee, tena izay mihitsy ro antony nanolorany taratasy ahy tagny. Izy fomba te hanohy ny fianarany. Anarana mitovy hoy ny reniny no nahatonga an'i Pela ho voarohirohy. Natoavina Mahatraitra i Pedriana Pela, izay no agnarany. Dia Pela koa nefa ny anaran'ilay olona ilay hoe nanao coca tetika tsy. Ee. Nanamafy an'io fanazavana io ihany koa ny sefo fokontany ao Lalazana Ambony. I Pela tenan'ny koka tsy hita. I Pela tenan'ny koka zany tsy hita fa raha tsy nikoka anie i Pela io tsy nisy zany zay zavatra zay. Tsy hita mihitsy. Ka i Pela koa nagnarany ze bandy zay. De zay no ahiko hoe sao de hataon-dry zareo hoe i Pela nikoka ty Pela mpianatra ty. Satria agnarana mitovy. Ny 6 jona 2023, nanao tatitra tamin'ny mpanao gazety tao Fianarantsoa momba ny fivoaran'ny raharaha ny tonia mpampanoa lalàna ao amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany Fianarantsoa. 700 moa izany no voasambotra tamin'io fotoana io. Rehefa tonga teto amin'ny fitsarana izy dia 200 no nenjehinay, izany hoe ny dimy tsy nenjehina fa najanona, ary 47 amin'ireo izany naiditra am-ponja vonjimaika. Voatonona tao anatin'ny fanadihadiana ny anaran'Andriamatoa Randrianatoavina Jean Martin, solombavambahoakan'i Madagasikara voafidy tao amin'ny distrikan'i Vohibato. Ny 75 isan-jaton'ireo olona izay nampidirina am-ponja omaly dia niteny fa io solombavambahoaka anankiray io izany no nanome baiko azy ireo mba hanaovana an'ity heloka ity. Ilay solombavambahoaka koa moa izany izy tompon-tena ohatran'ny efa nanazava ihany mikasika an'io raharaha io izay tsy mifanalavitra amin'ny tenin'ilay olona izay voampanga nitazona azy. Dia ny eto amin'ny fampanoavana moa izany dia efa nanao ny asany satria rehefa natao ny réquisitoire introductif na ny taratasy izay mandefa ny olona rehetra izay enjehin'ny fampanoavana hotsaraina dia efa nampidirina ao ny anarany io solombavambahoaka izay lazain'ny zareo io, saingy tsy amin'ny maha solombavambahoaka azy moa fa ny anarany no voalaza ato, ary izy dia voampanga tamin'izany fotoana izany fa ho nanao fanararaotam-pahefana sy naka ny iray petsapetsa amin'i Andrianandrasana Andry Richard sy ny namany tamin'ny fanaovana an'io vono olona narahana barbarie, izany hoe fihetsika tena saro-pady tamin'ny famonoana olona io. Ny azonay tenenina eto amin'ny fampanoavana izany dia ny fitsarana eto Fianarantsoa fa nanao ny asany, nanenjika izahay izany ato anatin'ny réquisitoire introductif aloha satria notononin-dry zareo izy. Manamafy izany ary mamatotra ny andraikitry ny solombavambahoaka ny tatitra an-tsoratra nataon'ny sefo fokontany lefitra ao Lalazana Ambony tamin'ny 28 mey 2023. Voamarina teo anivon'ny fitsarana ny fisian'io taratasy io. Mirakitra ny baiko nomeny solombavambahoaka izay mivaky toy izao, Vonoy ho faty dia manaova fitanana an-tsoratra ianareo fa aho handefa polisy na zandary izao alina izao na maraina. Nanazava momba io baiko nomeny io ny solombavambahoaka Randrianatoavina Jean Martin raha nitafa tamin'ny mpanao gazety tao Fianarantsoa ny 30 mey 2023. Nanenjika ny PCPSN indray ireo zalahy victime reo maty, telo lahy efa tagny tagnatin'ny quatre quatre. De nikoka le olona io, le le voa le nikoka le olona mpiatsena, de avy hatragny de nivory ny fokonolona, de avy hatragny ka legitime defense ka, eo ambody am-piadiana, de nisintaka kely ny président fokontany nilaza tamiko amin'ny téléphone, de aho moa azo foana ny téléphone, de hoe inona, eto miady anie izao. Fa tena hifamono angamba ity. Dia aho moa nanome ordre hoe raha ohatra ka marina ny zavatra ataonareo, miady ianareo, légitime défense ity, miaro ny tenanareo nareo, miaro ny fanananareo nareo, dia darofy. Izy kosa no Razafimahatratra Noelah. Zanaka vavitokana iray tamin'ireo namoy ny ainy nandritra ny fitsaram-bahoaka. Naniraka olona député namangy, namangy an'ilay olona anankiroa, satria telo moa izany no maty tamin'io, dia naniraka olona izy namangy an'ilay olona anankiroa, dia nanatitra valopy tany hoy zareo, izay tsy nivangiana, fa ilay olona ilay chauffeur dia ilay anankiray tompon-tanàna tany. Araka ny fanazavany dia efa nampanantsoin'ny fitsarana ny solombavambahoakan'i Madagasikara voafidy tao Vohibato saingy tsy nipoitra. Hatramin'izao izy mbola tsy tsy henonay hoe efa niseho tany amin'ny fitsarana ve sa hoe mbola tsy niseho. Efa nandefa convocation indroa ry zareo dia tsisy valiny. Dia lasa namoaka an'iny fanamborana iny amin'izay ry zareo dia délai 45 jours. Dia hatramin'izao mbola tsisy tsisy tohiny izany. Ohatran'ny hoe efa tapitra ilay 45 jours fa mbola tsisy tohiny dia miankina amin'ny gendarme hozy izy na polisy mantsy ny tao fitsarana izany. Niverina niresaka momba io fiantsoan'ny fitsarana azy io tamin'ny mpanao gazety tao Fianarantsoa ny solombavambahoakan'i Vohibato ny 16 aogositra 2023 ka toy izao ny fanazavany. Nahazo fiantsoana ve ianao avy any amin'ny fitsarana tompoko fa mbola. Hatramin'izao aho mbola tsy nahazo. Ary hoe misy fia, satria ny tox daholo ny rehetra, ny fitsarana mbola tsy niantso ahy e. Any afaka miteny e, afaka manazava e, fa tsy ho avy hatrany dia ara, dia arasiana fotsiny izao, lotoana ny lohan'ny olona, lotoana ny tenako, sy ny sisa sy ny sisa. Azo antsoina aho a, azo, ireo anie mahalala ahy daholo ireo mpitsara ireo, afaka mi-telephone dia avy aho. Ny 16 aogositra 2023 no nilaza ny solombavambahoaka fa tsy mbola nahazo taratasy fiantsoana avy amin'ny fitsarana. Araka ny fanadihadiana anefa dia ny 7 aogositra 2023 no efa namoaka ilay antsoina hoe délégation judiciaire ny zokiolona mpitsara mpanao famotorana ao Fianarantsoa mba hikarohana ny solombavambahoakan'i Vohibato mandritra ny fe-potoana 45 andro hanaovana fanadihadiana. Raha ny fanazavana azo dia tsy narahana fanatanterahana ilay délégation judiciaire. Samy nilaza ny teo anivon'ny zandary sy ny polisy any Fianarantsoa raha nanontaniana fa ny préfet no tompon'andraikitra voalohany manome baiko hanatanterahana izany. Toy izao ny valin-tenin'ny préfet raha nantsoina an-telefaonina. Ny fahitako azy tsisy difficulté mihitsy ny application an'iny an! Fa iny didim-pitsarana zany tsy, raha ohatra zany hoe misy difficulté ny application de zay ngamba vao mila hoe intervention ana OMC le izy. Hatreto zany an, tokony mety ao amin'ny fitsarana no mahalala hoe efa vita tokoa ve le fakana am-bavany azy sa tsy vita. Fa député aloha efa niteny tamin'ny radio mihitsy, hitako hoe tsy, za tsy olona mandositra na miafina hozy fa. Bon, manatona fitsarana amin'ny fotoana mampety azy hozy dia izay no niafarany. 16 Aogositra 2023, iray volana sy tapany taorian'ny fanambarana voalohany nanazavany ny baiko nomeny dia namoaka fanazavana vaovao indray ny solombavambahoakan'i Vohibato ary nilaza fa tsy misy idiran'ny baiko nomeny tao anatin'ilay vonoan'olona. Dia averiko indray mandeha fa ny teny lazaiko amin'ny porofo tonga amin'ny tendany izany an. Ny teny nataoko izay nataon'ny ino moa ity ny ny huissier ni-confirmer-ko tamin'ny haino aman-jery hoe raha tena miady ianareo amin'izao fotoana izao dia arovy ny tenanareo sy ny ainareo sy ny fanananareo ary mbola raha vao tonga teny ilay président-n'ny fokontany sy ny adjoint-ny efa maty ilay olona. Olona ireo victime ireo. Izany hoe tsy nihatra kosa. Nampiasaina izany ny teniko. Efa maty talohan'ny niresahanay président fokontany sy ny adjoint-ny ny olona izay victime tany Lalazambony. Nanamafy an'io fanazavana io ihany koa ny fijoroana vavolombelona nataon'ny sefo fokontany ao Lalazana Ambony nandritra ny fihaonana taminy. Efa avy eto izany agnahy an, tsy tafita akory ilay hafatra tamin'ny tamin'ny député fa efa novonoin'ny fokonolona taloha izany ilay ilay raha. Tonga eto izany adjoint an, efa maty izay moa izany, izany tsy agnareo lahy niaraka nijery. Zay izany zay. Fa tsy ahy no niantso fa ny adjoint, satria tsy nitondra téléphone. Raha apetraka fa tena tsy misy nidiran'ny baiko nomen'ny solombavambahoaka ny nahatonga ny famonoan'olona. Nahoana no toa mifanohitra amin'izany ny fihetsika asehon'ny solombavambahoaka any ambadika? Manamarina izany ny horonam-peo iray avy amin'ny loharanom-baovao misafidy tsy haseho ato anatin'ny fanadihadiana. Feon-dRamatoa Noelah, zanak'ilay mpanao vato namoy ny ainy sy mpiara-miasa iray iraka avy amin'ny solombavambahoakan'i Vohibato no heno tao anatin'ny horonam-peo. Resa-bola mitentina 100 tapitrisa iraimbilanja na 20 tapitrisa ariary handaminana ny raharaha eny anivon'ny fitsarana no voarakitra ao anatin'ny horonam-peo. Raha fa samy ireo zay ny proposé-ny tagny, mety zavatra mitombina zay matoa zay zavatra zay fa manahira ho an'izay zavatra zay. Manina raha zarana roa zay, de ny sasany aleo korotagnindreo agny, de zay fanokosegnandreo de ny sasany tonga de alainao manokana aty. Resaka 100 millions zay moko reo, de zay no nandresako anazy, satria raha miresaka an'izany reo agny, efa plus ou moins aky anie zany agny, fa ny problème fotsy de hoe ahoana ny diviser-parena an'ity zavatra ty. De zay no mahatonga na tonga de nanome sokevitra hoe raha ohatra ka mety zay zany ny zavatra misy agny, tonga de batao raka, tonga de raiso ny 50, de alao reo a potepotendreo agny zy amin'ny agny na firy reo agny. Voatonona ao anatin'ny resaka ny anarana mpitsara vitsivitsy. Ia zao tena miteny anao, ny olombelogno sambany vola, ny amboa sambany taolana. Haiko izy mivady monko raha mpitsara aby io, haiko tsara i loha teo ary efa nisy zavatra nampanaoviko iny tam moaka izy tena nambisa olona tary akazona apehary zay. Nanontaniana momba io horonam-peo nahenoana ny feo an'io i Razafy Mahatratra Noela nandritra ny fihaonana taminy ny volana oktobra 2023. Nanodina vola be tao amin'ny tribunal ny député nananay zay, satria enregistreko le resaka le conseiller. Amin'ny téléphone? Amin'ny téléphone na face à face, de hoe efa nanodina vola tao izy député, de nanodina 100 tao, de zareo sy ny ao amin'ny tribunal izy manodikodina an'le zavatra hoe kely raha ohatra ka zay mihitsy le version hoe kely raha ohatra ka hoe le 100 io no mbola ifampizarana aminareo ohatra zany, fa miteneny ianao chiffre, de zay no ampiakariko any amin'ny député. De ao sarotra be aminay hoa ny teny chiffre zany, satria na ny dégâts na ny procédure rehetrarehetra nandehananay fa ny anay hoa ny zavatra tadiavinay de tena justice zany ny tena hoe tadiavinay. Nolavy ny solombavam-bahoaka ny Vohibato Marindrano anefa ny voalaza ny mpanolotsaina teknikany. Zavatra mikasika an'izany kolokolo hoe 100 millions omeko any fitsarana zany, de zavatra tsy marina eny, na de conseil technique koa ary monsieur, tsisy zavatra marina na iray ary zao zavatra zao. Fa tsy nanome lalana ny monsieur? Tsy nanome lalana monsieur ho an'izany aho, ary tsy misy an'izany misy. Fa inona ary no nahatonga ny mpanolotsaina teknika nanao ny fanelanelanana? Ny lazako an'izay zany tsy manana intérêt manokana mihitsy aho akoatsany hoe zay nomination na maha assistant technique anazy zay no hitondrako ny anjara brekiko. Hatramin'ny faran'ny volana novambra 2023 dia tsy nisy fivoarany loatra ny raharaha. Zavatra indépendant. Sady tsy nandositra no tsy niafina ny solombavam-bahoaka ny Vohibato. Ka zao resy lahatra tany amin'ny candidat numéro 3. Hitan'ny rehetra nandray anjara feno tamin'ny fampielezan-kevitra fifidianana filoham-pirenena, tsy nisy ahiahy. Nandeha ny resaka fa anisan'ny antony mahasarotra ny fanatanterahana ny délégation judiciaire ny fananan'ny solombavam-bahoaka ilay antsoina hoe immunité parlementaire. Nanenjika ana ny fitsarana dia nanao hoe mandat d'arrêt signé par io moa ty doyen de juge, signé par doyen de juge, nalefany any, de rehefa nivaliny avy any de hoe tsy azo samborina ny solombavambahoaka amin'ny session zay ataony en dehors ny session, dia mahazo alalana aty ianareo vao manambotra an'io. Fa izany rehetrarehetra zany zavatra tsy dia mety ataony tribonaly. Ankoatry ny fahatrarana ambodiomby dia toy izao ny paikady fanesorana immunité parlementaire araka ny voalazan'ny andininy faha-112 ao amin'ny fitsipika anatin'ny Antenimieram-pirenena. Manao fangatahana an-tsoratra hanesorana ny immunité parlementaire an'ilay solombavam-bahoaka ny minisitry ny fitsarana, mpitahiry ny fitombokasem-panjakana. Izy irery no hany afaka manao izany. Alefa any amin'ny birao maharitry ny Antenimieram-pirenena ny fangatahana. Dinihana eo anivon'ny vaomiera manokana ahitana mpikambana raikitra 15 sy mpikambana mpisolo toerana 15 ny fangatahana fanesorana immunité parlementaire. Ny andininy faha-11 amin'ny fitsipika anatin'ny Antenimieram-pirenena no mamaritra ny fananganana ny vaomiera. Manana 30 andro ny birao maharitry ny Antenimieram-pirenena hamaliana ny fangatahana. Mandiso ny fanazavana izay nomen'ny solombavambahoakan'i Vohibato ny fanamarinam-baovao natao teny anivon'ny Antenimieram-pirenena. Toy izao ny fanazavan'ny solombavambahoakan'i Sakara, Razakandrainy Dominique, izay filohan'ny vaomiera mpandinika ny fangatahana fanesorana immunité parlementaire, raha nantsoina an-telefaonina. Hatreto aloha izany raha ny zavatra aty amiko sy ny zavatra fantatro dia mbola tsisy fangatahana tonga. Manamafy izany ny valin'ny fangataham-baovao nalefa mailaka tany amin'ny sampandraharahan'ny seraseran'ny Antenimierampirenena. Toy izao ny ampahany amin'izany. Tsy misy izany hatreto aloha. Tsy misy accusé de réception mahakasika izany ao amin'ny service des affaires générales. Dia mahazo alalana aty ianareo vao manambotra an'io. Fa izany rehetra rehetra izany an, za. Raha ny fanazavana avy eo anivon'ny minisiteran'ny Fitsarana dia tsy ilaina ny fangatahana fanesorana immunité parlementaire satria tranga fahatrarana ambodiomby no anenjehana ny solombavambahoaka. Manamafy izany ny fanazavan'ny tonia mpampanoa lalàna ao amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany ao Fianarantsoa, Rabenindrainy Tinah, araka ity lahatsoratra nivoaka tao amin'ny pejy Facebook 24 24 point mg tamin'ny 13 jona 2023 ity. Nanomboka ny volana novambra 2023, niovan-tanana ny antontan-taratasin'ady. Nafindra toerana ny zokiolona mpitsara mpanao famotorana tao Fianarantsoa izay niandraikitra ny raharaha teo aloha. Hatramin'ny taona 2090 dia mpitsara nitana andraikitra vonjimaika no napetraka teo amin'ny toeran'ny zokiolona mpanao famotorana sy mpitsara mpamoaka Ny 24 novambra 2023 no natao ny lanonam-pitsarana manetriketrika nametrahana tamin'ny toerany ny zokiolona mpitsara mpanao famotorana vaovao hanohy ny fanadihadiana. Misy ireo sokajina fandikan-dalàna tsy maintsy mandalo mpitsara mpanao famotorana. Azo atao ny mamoaka délégation judiciaire vaovao ho an'ny solombavambahoaka raha ilain'ny fanadihadiana, hoy Razafindramasy Faralahy Célestin, zokiolona mpitsara mpanao famotorana vao nandray ny toerany nandritra ny resaka fohy nifanaovana taminy ny faran'ny volana novambra 2023. Ohatra amin'izany ny heloka bevava izay sazian'ny lalàna asa an-terivozona amin'ny. Mbola manamarina ny tatitra navoakan'ny Birao Mahaleo Tena Miady Amin'ny Kolikoly na Bianco ho an'ny taom-pitsarana 2021 ity tranga tany Lalazana Ambony ity. Tafiditra ao anatin'ny sehatr'asam-panjakana roa voalohany ahazahoana fitarainana betsaka momba ny kolikoly ny fitsarana eto Madagasikara. Tao anatin'ny dimy taona dia niakatra avo 11 heny ny isan'ny fitorohana kolikoly amin'ny asam-pitsarana. Raha tsy nisy afa-tsy 37 izany ny taona 2017 dia tafakatra 408 ny taona 2021. Raha ny porofo rehetra voaangona nandritra ny fanadihadiana dia tsy azo ahilika ny ahiahy amin'ny fisian'ny kolikoly amin'ny endriny roa farafahakeliny ao anatin'ity raharaha lalazana ambony ity. Fanambazana volan'ny mpitsara sy ny niharam-boina ary fampiasana fahefana mba hialana amin'ny fiatrehana fitsarana. Fitiavan-tegna io tsy avy lavitse, harena halatsy io mamandripandrike, fialognan' io raha ratsy, ny mandefitse.